mamerina ny fialantsiny ho aminao zay nagnaraka teo fa noho ny amin'ny antony ara-teknika moa hitantsika ty ny toetrandro sy ny zava-misy maro ny zavatra tapatapaka manelingely fa mamerina ny fiarabana ho antsika rehetra isan'ny tokantrano, mamerina ny fiarabana ho anao zanakara-panahy, ho anareo mpino kristianina rahalahy, miarahaba ny mpanompon'Andriamanitra rehetra manerina Madagasikara, miarahaba ny kristianina rehetra manerina zao tontolo zao zay afaka manaraka an'izao fampianarana zay ndeha ataoko zao miarahaba ihany koa nareo mpitondra fanjakana, miarahaba ho anao zay mpanaraka na de ataoko tsy mpiara-mivavaka raha tianay be nareo ary fifaliana ho any mizara zava-panahy amintsika rehetra tsy ankanavaka. Ka amin'ity androany ity dia iresaka aminao makasika ny hoe ny herin'ny rano Jesosy. Izany ny loha-hevitra zay mba hozaraiko anatin'ny minitra vitsy satria tratro zao herinandro masina zao tsika zay herinandro manandaza ary manandanja lehibe amin'ny fiainantsika kristianina indrindra ho antsika mpanaradian'Andriamanitra zavatra tsara be zany hoe rano Jesosy zany. Ka ny olona anankiray kristianina anankiray zany izay ndray amin'ny Jesosy tsy vitany hoe manana ny Jesosy izy fa sady manana koa izy ny rano Jesosy ao anatiny. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy ao anatin'izao fampianarana zao ny herin'ny fanamasina ny ikasika anao. Tononoko ihany koa ny io rano Jesosy io andrako an'ity fandarana ataontsika ity, ampandresy anao ny amin'ny tokantrano zay misy anao, amany olana rehetra amin'ny fiainanao ary ambarako fa tahin'Andriamanitra zao fampianarana ataontsika izao. Jesosy Kristy sy ny rano zany raha lasanabavy dia tsy afa-misaraka. Miaraka foana. Raha vao miresaka Jesosy zany ianao mazava ho azy ao anatin'izay koa ny rano Jesosy. Ka raha tia fantatra anao zao za, ohatra zany zao hoe tianao fantatra misimisy kokoa ianao, de ny ranao fotsiny no atao testa de hita hoe olona manahoana ianao. Ohatr'izay zany le izy. Ary raha ijery koa ianao lehilahy anankiray na vehivavy anankiray, raha tianao fantatra igny olona igny any amin'ny rano ihany no afantarana azy. Ao anatin'ny rà zany no mamaritra ny natiora sy ny maha-olombelona ny olombelona anankiray any amin'ny rany any. Agny no afantarana ny natiorany, agny no afantarana ny mahanao anao. Ka mazava ho azy fa ny olona manana ny Jesosy de manana ny rano Jesosy. Zay mahatonga na mampahery foana hoe aza matahotra ho antsika fa le zavatra faratampony ao anatintsika, le zavatra farany tsara ny ao anatintsika, le zavatra farany goavana no anatintsika de tsy iza fa Jesosy zay mpanjaka ny mpanjaka, Jesosy zay manana hery ambony noho ny zavatra rehetra, Jesosy zay nandresy ny fahafatesana, izy no nekenao ho tomponao sy mpanjakanao, tsy tokony ho kivy ianao. Eo zany ry havana, inona avy ny zavatra mitranga rehefa io rano Jesosy io no ampiasaina. Azavaiko anao zany zay androany hoe inona ny zavatra mety hitranga rehefa ampiasaina ny rano Jesosy. Ny devoly zao de mahalala tsara fa ho anaty raha misy fiainana. Jereo tsara, devoly rehefa anao zavatra de mangataka raha izy ho alatsaka, ohatra hoe mamono ondry, mamono aomby, satria fantany devoly tsara fa ao anatin'ny raha misy fiainana. Zay no mahatonga ny devoly ndraindray rehefa anao zavatra mila raha aloha izy amin'ny voalohany. Ndraindray izy amin'ny voalohany izy io ataony tantely, avy eo miakamiakatra kely de ataony lambahoany, rehefa elaela io mivadika raha amizay. Ao ny sasany moa mbola ataony hoe bonbon, misy hoe bonbon, avy eo mivadika cola mainty, manomboka mila raha. De enao ndray zany mila tetehina ny tenda. Majereo tsara ny olona manao pacte satanika. Izy regny ndraindray veritsika hoe zavatra tsotra fa tena pacte satanika. Satria tetehina any amin'ny tenda any. Ao ny sasany manao tetika amin'ny andro, amin'ny vajina azy eto no tantara. Ao ny sasany amin'ny tenda ty, ndraindray izy io ohatran'izany. De ao ny sasany any amin'ny andrina, any amin'ny atoka, ato amin'ny atoka ato. Tanao tsara fa ireo teboka anankitelo ireo manana heviny ara-panahy. Ohatra zao ny andrina misy heviny, ny tenda misy heviny, ny atoka koa misy heviny. Tanao le devoly mamitaka. De ndraindray tsika mietrehitra hoe zavatra komsa fotsiny, za te hanan-karena de manao pacte, za te ho tafavoaka, te hita safira, mba te hiteraka de tetehina ny tenda. Zegny hoe manao fatidra sy ny sisy. Be tabe ny zavatra tsy fantatsika. Ho azavaiko kely zay rehefa avy eo. Ny andrina zao
de managna hevitra anankiray hoe mirepresente amafisana hery zay ny antoko ny andro zafady ty androtsika ty eto zany parti faran'izay mafy amin'ny olombelona de eny no tatana mba aninona ampidirana hery le hery ampidirinao nefany a hery ny maiziny faites attention anao zay ty manao pacte ty manao regny zavatra hafahafa regny a tandremo tsara fa matetika ny androna de mirepresente an'izay ny atoko andray a matoa zany ato amin'ny atoko ato ny tantarany de mirepresente zioga de ny tanana ty moa zany mazava ho azy resaka service asa atao tadidio fa ny olona manao tetika am'ireo point reo de manao pacte amin'ny devoly pacte ny anarany fa tsy tetika zany hoe ny tantaragna izy zao ny antony itroany devoly ra de mba hafahany maka fiainana amotika fiainana hafa zay ny antony ilany devoly ra maka fiainana anankiray izy de aveo izy manapotika fiainana hafa zay ny antony de zay koa zany revagna mila fantatsika fa agnatin'ny ra de misy fiainana resantsika moa zany rehefa aveo mba hafahany mamotika fiainana anankiray de maka fiainana hafa izy zay mahatonga an'io rehefa miakatra grade de pacte hafahafa anao atao rehefa miakatra grade zany le olona manao pacte amin'ny devoly regny ndrendreny zanany mihitsy no angatany le devoly io ane ratsy io ary tegna mila mitandrina atsika amin'ny voalohany le izy ohatrany hoe tsotsotra kely ohatry mandendeha ho azy fa rehefa me mitombo io me ratsy satria amin'ny devoly tsisy raha tsara raha ratsy sinitry nitanao ao ro zany le izy reo ravany ka ndrendray izy io le olona farany tianao koa angatany ndray le olona akaikinao angatany ny agent satanika rehefa mila hery goavana iny atao no micrée accident anao regny mpanompo sampy regny misy monko revagny tsiny hoe agent satanika olombelona le izy fa manompo any satana sahala hoe mpanompon'Andriamanitra fa zareo ndray mpanompo ny satana io indrindra no mila mahamelo atsika fa ça existe dans la vie ny agent satanique zava-misy zany agent satanika zany tsy natao ampitahorana atsika fa mila mba fantatra kosa satria fahavalo le izy eo zany riava rehefa anao pacte izy raha tiany tombo ny heriny de micrée accident izy mba inona isina raha ndray zany riavagna regny accident hitatsika amin'ny arabe amin'ny RN2 amin'ny RN5 eto amin'ny ville izy regny ndray a tsy zavatra mandehandeha fahatany fa misy amin'izy regny misy agent satanique te hitombo grady de micrée accident izy anao tsy tonga say fa ny afantaranao anazy fotsiny satria ny zavatra ataony rehefa misy accident de tonga eo izy fa izy tsy hitanao maso a tonga eo izy de troany le ran'le olo hoaniny zay mahatonga ny olona raha vao accident malaky tonga de atsitra be zay vetivety kely tonga de maigny tonga de malazo tonga de mainty iverinao fa zavatra normal fa nohan'ny devoly ny ran'le olo raha olona maty normal ela be vao miova fa ny olona maty na accident matetika vetivety de miova satria nitroany devoly ny rano za tsy miteny hoe izy rehetra fa misy ampahany ny ankamaroany andeha taokoatrany 90% ny accident de misy agent satanika te hitombo grady de micrée accident izy a mba hitroany rano iny olo iny afan'le fiainany demony mitombo ao anatiny totrotrizay zany izy ravana de nio tsara satria vo ndray andro fotsiny ny olona maty tamin'ny accident tonga de atsatra sady maigna ny olona nefa raha vo maty ndray andro zany a tsy mbola tokony ho atsatra tsy mbola tokony ho maina fa au moins mba après 2 jours ny antony satria nitroany devoly zao teo ny rano mba hafahany manao zavatra de maka fiainana izy zany mba hafahany manao zavatra de raha vakinao amin'ny Leviticus 17:11 de rehefa tsara ao raha dininao io hoe naonany tsy ny fanany manao fanavotana fa ny raha satria ozy hoe ny raha ozy manao fanavotana ho antsika satria ao anatin'ny raha za teo no misy fiainana ao anatin'ny raha no misy fiainana zany hoe raha te hita fiainana zany ny olo anankiray de ao anatin'ny raha no ahitanany zany ka matetika rehefa te haka fiainana ny devoly raha te hanatsara ny degreny sy ny fahaiza manaony izy dia maka raha dikan'izany a le fiainan'Andriamanitra zay misy ny herin'Andriamanitra de hita ao anatin'ny rano Jesosy lazao hoe amen le fiainan'Andriamanitra zay misy ny herin'Andriamanitra de hita ao anatin'ny rano Jesosy enao zany raha vao managna ny Jesosy
ao anatin'ny rano Jesosy no misy ny fiainan'Andriamanitra. Ka rehefa mba mivavaka atsika mba atoroko secret, rehefa le tsy mahavavaka igny ianao na tsy fantako hoe matahotra ianao na hoe tsy tafafantoka, rehefa mivavaka tsy mibebaka ny tokony atao fa ndana antsoy ny rano Jesosy andrakotra anao, satria indray rehefa mifandray amin'Andriamanitra isika riavana, ohatra hoe agnatina vavaka amina toerana anankiray sy ny sisa de tadiavina devoly atakena ianao mba tsy vita hivavaka, de azadino amin'io fotoana io hoe antsoko ny rano Jesosy am'izao fotoana zao andrakotra. Ohatra anao zao matahotra, ohatra anao zao renao ohatra nitady korontana ny sainao, de réflexe toy ny rano Jesosy, satria mahery io rano Jesosy io, tsy zakany devoly io, ary io mbola miasa mandrakandroany. Atoroko anao zany, andrakotra anao io rano Jesosy io, hitahy anao ny io rano Jesosy io, hitanao fa hiala aminao zay karazany zavatra, satria ny devoly de mahalala fa amin'ny fotoana eo aminao ny rano Jesosy de égale eo aminao zay Andriamanitra. Hoe amen. Rehefa aminao ny rano Jesosy de eo aminao zay Andriamanitra. Ao amin'ny Exodus 12:13 rehefa nanao karazana fandringanan'Andriamanitra atao amin'ny tanànan'ny Egypta, de nanao signy izy hoe rehefa mahita raha eo aminareo ao izy de handalo. Dikan'izany amin'ny fotoana hita eo aminao ny rano Jesosy dia impénétrable ianao, tsy azo kasiny, tsy azo hidira, tsy azo elingelenina. Rehefa hita eo aminao ny rano Jesosy, vous êtes impénétrable, sarotra hidirana ianao, satria ny rano Jesosy de égale Andriamanitra eo aminao. Ka raha hikasika ianao zany Satana, tsy maintsy Andriamanitra aloha no miresaka aminy, zay vao ianao. Azonareo izy zay mahatonga ny Bible milaza zay mikitika anareo izy mikitika ny anak'Andriamanitra. Raha nde hikasika anao Satana, tsy tonga de ianao no mifanena aminazy, fa Jesosy aloha miregle an'izany zavatra zany. Ka raha miantso ny rano Jesosy ianao de mivadika jaune rouge ho an'ny devoly ny momba anao rehetra. Alleluia. Raha vao io rano Jesosy io nantsonao, raha vao io rano Jesosy io ny tonono ny vavanao, de mivadika jaune rouge. Fantanao tsara ngamba zany hoe jaune rouge zany toerana tsy azo aleha, toerana tsy azo tsidiny, toerana tsy azo tonotonono, jaune rouge. Rehefa hita aminao ny rano Jesosy de mivadika jaune rouge ho an'ny Satana momba anao rehetra. Tononoko amin'ny anaran'ny Jesosy ivadika jaune rouge ho an'ny Satana ny arabolanao, jaune rouge ho an'ny Satana ny tokantranonao, jaune rouge ho an'ny Satana ny fiainam-pananao, jaune rouge ho an'ny Satana ny fiainam-bavakao amin'ny anaran'ny Jesosy, satria hiasa ny rano Jesosy. Ka eo na tonga n'Andriamanitra ny teny hoe mandalo aho raha hitako ny raha. Noho izany tsy gadenanao no miaro ny tranonao, tsy lakilenao no miaro ny tranonao, fa ny rano Jesosy. Isaka hariva, isaka zay mahatsiaro, asadigny foana miantso hoe Jesosy io rakofy amin'ny rano aho. Alohan'ny atory amin'ny alina, antsoy io rano Jesosy io. Anokatra fivarotana, antsoy io rano Jesosy io. Naiza naiza misy ianao, na mandeha fiara ianao, na mijanona ohatrano, oka hoe ny rano Jesosy andrakotra ny fiainana. De rehefa tsara ny mpisorona atao amin'ny andro ny testamenta taloha, misy le hoe mpisorona. Rehefa ho amasinina zareo zany hoe rehefa atao consécration, de asina ra ny sofiny ankavanana. Zay natao anjareo tamin'izany. Rehefa nde agnositra mpisorona zany taloha tamin'ny andro testamenta taloha, de asina ra amin'ny sofiny ankavanana. De asina ra koa amin'ny ankiben-tagnany, ny ankiben-tagnany io zany, sy ny ankiben-tongony ankavanana. Ka ny tegna kristianina de misy signe amantarana azy. Amin'ny fotoana hitan'ny devoly zay signe zay, de tsy afaka mikitika anao izy. Zany ny riavagna antsika io e. Jereo tsara fa misy fotoana anao misy olona tady amaky tragnonao e. Misy fotoana anao misy olona tady amono anao e. Misy accident saika hitranga taminao e. De anao mieritreritra tam'izigny hoe mba tsara vintagna lazany niany zay. Hoe zao zany niany, tsy de tsara vintagna loatra anao fa misy rano Jesosy aminao de ho za teo hoe impénétrable anao. Mivadika jaune rouge ho an'ny Satana ny fiainanao. Tady dio foana zany na andro na alina. Naiza naiza misy anao na agny amin'ny toeram-piasana, mety misy atsika mianao na eto, mety dokotera, mety misy rasazy, mety misy tsy fantako infirmier, zay mikirakira olo marary, malaza zao ny virus sy ny namany, tady dio ty toro-teniko androany ty hoe vous êtes impénétrable, vous êtes jaune rouge pour le diable. Donc ne vous inquiétez pas, le Seigneur est avec toi au nom puissant de Jésus. Ny tena kristianina zao teo misy signe afantarana azy, ary azadino ny miantso ny rano Jesosy naiza naiza misy anao,
fantaro fa ao anatin'ny rao za teo misy fiainana, misy fiainana. Tsy fiainana sy fiarovana fotsiny no hita agnatin'ny raha. Tsy hoe raha misy fiainana zany ya merci pasteur. Tsy fiarovana fotsiny, tsy fiainana fotsiny no hita agnatin'ny raha fa sady magnadio anao koa sy mamela ny heloka ao rehetra ny rany Jesosy. Magnadio anao sy mamela ny heloka ao rehetra ny rany Jesosy. Ka azonao raisina amin'ny alalan'ny vavaka zany io rany Jesosy io. Ohatra anao zany zao no meno anahy io de hoe tompo raisiko ny ranao satria Jesosy efa maty. Fa le tontolo ara-panahy, le amin'ny mazava-panahy ny nagnombolany Jesosy tamin'ny hazo fijaliana tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Donc raha mino anao, ny atao hoe mino dia maneho zavatra tsy hita, manantena zay atokisany. Ka raha atokinao ny rany Jesosy, raha antenainao ny rany Jesosy, azonao antsonana zao de zao ary. Ohatranao zany zao, na tsy magnakipy maso fotsiny anao fa miteny ampinoana hoe antsoko am'izao fotoan'izao ny rany Jesosy, andrakotra de tokantrano. Manaova exercice anao fa hitanao fa misy zavatra iova be da be amin'ny fiainanao. Ka tsy fiainana fotsiny ao fa sady manadio sy mamela heloka. Azonao raisina amin'ny alalan'ny vavaka ny rany Jesosy. Azonao atao ihany koa maka rano ohatra hoe rano mangatsiaka. Azo atao zany, tsy fahotana zany. Ary tsy fombafomba mpivavahana zany fa fampiasana finoana. Azonao atao koa maka rano mangatsiaka de ivavahana mba ho lasa rany Jesosy. Ary hitanao tsara regny fandraisana fanasan'ny tompo zay arahantsika mahita fa divay no ampiasaitsika. Mofo zay novidigna tegna mpivarotra no ampiasaitsika. Fa saingy ny rinaisitsika tampinoana, ny vavahatsika araka ny ten'Andriamanitra hoe oa masine om 2 Timothée 4:5 misy an'izay. Timothée faharoa toko faefatra andininy faefatra ka hatramin'ny fahadimy. Timothée faharoa toko faefatra andininy faefatra ka hatramin'ny fahadimy. Ny teny izy eto hoe ny zavatra eto ozy satria nisy vavaka sy tenin'Andriamanitra de masina. Tanao mahatonga le hoe olo masina ny vavahana de nasiana tenin'Andriamanitra. Ny zany ny fivavahana sy ny tenin'Andriamanitra de mamadika ny zavatra anankiray ho lasa ara-panahy. Ny fivavahana sy ny tenin'Andriamanitra de mamadika zavatra anankiray ho lasa fiainana ho anao. Tandremo anefa. So andeha hitady raha agny ambadika agny indray anao satria isika kristianina tsy mahazo mihinagna raha. Satria an'Andriamanitra irery ny fiainana. Ny raha no misy aina. Ary ny aina de an'Andriamanitra irery ka tsy tokony hoaninao. Ho anao te hisandratra, ampiasao ny rany Jesosy fa tsy mandeha mitady rana omby ndraiky anao. Raha mahandro sakafo ianao de andrahoy araka ny tokony ho izy fa aza misotro raha. Tsy mety amintsika kristianina misotro raha. Atsika zanak'Andriamanitra tsy tokony hisotro raha. Ao moa ny olona rehefa mahandro sakafo de mabe vitamine zany ny izy le mbola misy rano mivoaka igny. Raha zanak'Andriamanitra ianao mitadiava zavatra hafa ampitombony ranao fa aza mihinagna ranom-biby maty. Entre parenthèses zay. Ka raha tia hita ny rano Jesosy ianao de maka rano, na maka divay, maka limonade, maka jus, de ndana vavaho miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra fa hivadika rano Jesosy. Vakio ihany koa ny John toko fahenina andininy fahatelo amby 20 ka hatramin'ny faefatra amby 20. Hitanao zany fa misy ny famindrana natioran'Andriamanitra ao anatin'ny rano Jesosy. Amin'ny fotoana ampiasainao, ohatra hoe ampiasa rano ianao, no amasinao mba ho lasa rano Jesosy de azonao ampiasaina amin'ny zavatra rehetra igny raha igny. Azonao atao ohatra afafy amin'ny tokotany misy anao. Ohatra anao zany le magnofinofy androalina, azonao isafoana igny, tsara magnino. De amin'ny anaran'i Jesosy oka tsy fisy zavatra fahafa tsony mivato. Sotronao koa igny satria rano madio. Afafinao amin'ny tokotaninareo. Ohatra le tokotaninao zao le tian'olona nipitsipazagna vola regny, mangalao za rano mangatsiaka. Amizao moko tsisy pasteur afaka hivavaka ranonao. Anao no pasteur amizao, anao no fiangonana amizao. Tain'Andriamanitra ne anao. Ka amin'ny fotoana mampiasa rano za ianao ka anao masinao mba ho lasa rano Jesosy de azonao ampiasaigna amin'ny zavatra rehetra. Amin'ny fotoana eny koa afafiny igny zavatra igny de miteny izy. Anao amin'ny fotoana afafy zany ny rano Jesosy miteny. Raha tadidinao tamin'ny fotoana latsaka ny rany Abela. Azonao novonoiny Kaina zany. Tamin'ny fotoana latsaka ny rany Abela de niteny sady nitaraina tamin'Andriamanitra igny raha igny. Ka na de tsy heno aza fa ny raha de miteny. Zay le izy. Ny raha de miteny. Zay mahatonga ny Bible milaza hoe ny rano Jesosy zay miteny tsara lavitra. Ny rano Kristy zay miteny tsara lavitra noho ny rany Abela. Le sang parle. Amen. The blood speaking. Aïe aïe aïe.
mivolagna ny raha, miteny ny raha. Ka amin'ny fotoana izany tena ohatrany hoe endrika rano tsotra, ohatrany hoe zavatra tsotsotra kely, fa mivolagna io faites attention. Zay ny tsy azo kitihana antsika zanak'Andriamanitra satria misy raha miteny amintsika. Misy karazana soufflet zay kirioka fampiasain'regny olona mpanao dressage nasien, regny olo mpampiasa alika masiaka regny, misy soufflet zay ampiasaigna amin'ny mpiandry alika, le mpiandry tanàgna regny. Rehefa tsofina le izy tsy magneno fa ny sofiny alika ihany maheno anazy. Fa na de anao mitsoka anazy ary tsy maharegny azy, gaga fotsiny anao hoe fa ahoana ty kirioka ty, fotsiny zay mihitsy. Ny dikany tsy voatery ny zavatra heninao na tsapanao ihany vao misy fiantraikany. Misy fotoana antsika le mivavaka regny, ndre za le mivavaka ho an'olona matetika zavatra hitako zany, tsy voatery matsapa nininy anao fa ny fiantraikany le izy kosa tsy maintsy tsapa. Ary raha mitsodrananao eto ndray amin'ny alalan'ny internet, amin'ny alalan'ny Facebook, amin'ny alalan'ny YouTube, tsy voatery ho hitanao, tsy voatery ho tsapanao, fa ny fiantraikany tompoko tsy maintsy ho hita. Ary tsy voatery zavatra eno, tsy voatery zavatra tsapa ihany vao misy fiantraikany. Ary tsy hoe tsy maneno le izy de tsy miteny, hoe tsy regninao le izy de tsy miasa, non. Ho hitanao manomboka androany ny fiasan'ireo zavatra natoroko anao reo, ka manoatra lavitra noho izany ny ranon Jesosy. Amin'ny fotoana io afafy na antsona ho eo aminao, de manomboka miteny na miantso zavatra tsara lavitra, miteny sady miantso zavatra tsara lavitra. Zay ny ranon Jesosy. Naizanaiza misy anao mihaino ana manaraka an'ity fampianarana ity, tsy mampanino na rehefa avy eo anao vao miverina mijery fa zao tadidio, ampiaro le zavatra nitantaraiko teo, ataovy pratika, mangala eau vive, mangala rano tsotra, manantaza rano amin'ny robinet, ataovy anaty kopy, nataovy anaty tavoahangy, nataonao anaty show, alony anao andro hoe oka ivadika rano Jesosy ety, ho hitanao fa misy zavatra. De rehefa ny rany Abela de niantso valifaty avy tamin'Andriamanitra, rehefa niakatra le rany Abela niakatra tamin'Andriamanitra de niantso valifaty, lasa azon-draha ikaina satria nitaraigna ny rany Abela. Zay mahatonga Baiboly laza ny rany Kristy kosa dia miteny tsara lavitra. Ny rany Abela niantso valifaty tamin'Andriamanitra, fa ny rany Jesosy kosa miantso zavatra tsara lavitra ho anao. Raha tianao ny fiainanao isintona zavatra tsara lavitra, noho izany efa misy eo aminao ndana fahafazo amin'izay ilanao azy ny rany Jesosy. Ny fomba mahafazanao anazy zany atoroko anaty minitra vitsy de amara antsika. Ohatra zao ny teny zao azo afafy, ohatra hoe anao mivolagna, teny zao afafy, anao miteny fotsiny anao. Amin'ny Marka 4:3, Marka 4:14, Jesosy teto nilaza fa ny voana afafy izy dia teny. Ny dikan'izany ny famafazana ny teny de amin'ny alalan'ny fitenenana. Ohatra anao zany misy raha teny oka ho mpandresy anao, na mafy teny ny fandresena zay, de midika zay fa lasagny aminao agny ny fandresena. Ka raha tia mafy ny rano Jesosy anao de mila miteny, zany hoe afafiko amin'ny vadiko ny rano Jesosy, afafiko amin'ny tanàgna misy ana, miteny fa tsy hoe tsy zay, fa miteny, mivolagna. You speak, tu parles. Amen. Tainy Jesosy anao. De misy hery zany igny zavatra teneninao igny, fa tsy hoe zavatra tenenina fotsiny, misy hery. Eto zany tena ka pratika no atoroko anao mba hahafahanao mampiatra, satria tsy afaka mandeha am-piangonana ho atsika ahafahana hoe mifampiresaka na mifagnatoro, mifampahery, fa eto atsika no mifampahery. Amin'ny Zakaria 9:11 vakio tsara, mampianatra izy eto hoe ny fomba andraisanao ny hery tsy avy amin'ny alalan'ny fanamasina fotsiny, fa ny hery de azo avy amin'ny alalan'ny fandraisanao an'i Jesosy, amin'ny alalan'ny rano Jesosy. Zay rehetra nandray azy de nomeny hery, zany hoe misy hery. Mitantarany Josepha izy eto amin'ny Zakaria 9:11, nakariny ralahany avy tao andavaka Josepha satria nanimazy teo rehefa nandinika zareo nieritreritra hoe imboro alefatsika koa tsy raha misy vokatra de azotsika amin'io, nalenjareo avy tagnaty lavaka tao Josepha. Dikan'izany noho ny raha de nivoaka tao izy. Ho zareo ataotsika ahoana izy nifandatsaka raha marina noho ny amin'ny rano Josepha de nivoaka tao izy. Ka nataiza mety nisy karazana lavaka zay nilatsahan'ny fiainanao enoy tsara, fa noho ny rano Jesosy de azo avoaka tao ianao. Nataiza mety tamin'ny alalan'ny defaut-nao, mety tamin'ny alalan'ny famosaviana, mety tamin'ny alalan'ny fankahalana, a partir ny tiandroandroany ty ho avoaka avy eo anatin'izay lavaka zay ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Tainao aniny tompontsika amin'ny fotoana ianao miantso ny rano Jesosy,
mety tsy hoainao ny magnazava azy, mety tsy hainao hoe inona hitranga, fa ny zavatra azo antoka le raha de amokanao avy ao anaty lavaka misy anao. Ny raha no mamoaka ny mpifarotra rehetra avy ao anaty lavaka tsy misy rano, ny raha. Ka ny antony le jereo tsara zao ohatra amin'ny Apocalypse 5 vakinao amin'ny Apocalypse 5, ny antony namonona ny zanak'ondry de tsy mba anavotana ny olona rehetra, de mba tsy hoe karazana fomafomba fotsiny fa mba anavotana ny olona rehetra amin'ny alalan'ny rano Jesosy. Ny tena marina tsy mila hery sy arena fahendrena voninahitra aja sy ny sisa Jesosy, satria efa ananany zany, fa nomeny Jesosy, nomenany Jesosy ny zavatra rehetra zay mba omenanao. Zany hoe natolotra n'Andriamanitra ny Jesosy ny zavatra rehetra mba ahafahany manome anao. Eto ihany koa donc zany Andriamanitra tsy mila laza, tsy mila dera, tsy mila voninahitra, fa anagnany zany. Zay rehetra ilainao anagnany Jesosy, zay rehetra tadiavinao anagnany Jesosy. Courage ianao, mahireza ianao, ny tompo ane hitahinao manokana. Ka raha iantso ny rano Jesosy ianao androany de mendrika ny omenany zany ianao, hoe angataka an'izany ao na isiplie fa nomena antsika maimaim-poana ny rano. Zavatra fito izy tao mba aoka mba ho tadidinao tsara hoe inona daholo ny avantage ao anatin'ny rano Jesosy. Hatram'izay ianao mety tsy nahatakatra hoe atraiza ny herin'ity raha ty. Ny sasany a de mba anadio niotany, zay ny everiny ny asan'ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy ravana mahery, ny rano Jesosy afaka miasa amin'ny zavatra rehetra, ny rano Jesosy mahatonga anao tsy azony devolokitiana ny fiainanao. Ka amaranako ny afatra ao anaty zao herinandro masina izao, aoka mba tena ho feno fifaliana ianao, aoka mba tena ho feno fatokinan'Andriamanitra ianao, aoka mba tena anana fanantenana ianao, fa io Andriamanitra vavahanao io tsy mandao anao. Tadidio ry havane fa meloan'ny atovavanao teto ambony tany, tsy hainao ny safidy ho eto, fa Andriamanitra ny nametraka anao eto. Izy nametraka anao eto manana tanjona mazava amin'ny fiainanao, mba fantanao ve zao ny antom-pisinao, mba fantanao ve zao ny tanjon'Andriamanitra ny amin'ny fiainanao. Rehefa manao an'izay zavatra ianao, mazava ho azy izy mamatsy anao, izy miaro anao, izy miekipe anao amin'ny zavatra rehetra mety ilainao. Donc ry havana tena mba manodika ny sainao za fotoana zao hivavahana, fotoana zao anoloran'ny tegna ho an'Andriamanitra. Ajanogno demagogie jiaby, aiza nare mpivavaka, aiza nare paster, mbola fagnahy ratsy daholo mitariky manandra magnanjany. Fa mitodia amin'Andriamanitra, tongava saina manaradiany Jesosy. Fotoana zao tena hoe mba hagnantsovanao moramora agnaty fonao. Raha tsy mampanina anao lasa nabavy mba miangavy anao za apetrao amin'ny fonao ny tananao. Da avereno zao vavaka zao hoe Ray masino amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manatona anao aho, fa masina tsara indrindra mamela ny eloko, mamindraha fo amiko, na inona fahotako diovy amin'ny ranao zany, na inona tsy fahamarinako oka hoe soronao tsy hoeloko zany. Tompo manatona anao aho, fa fao any amin'ny bokin'ny fahafatesana ny anarako, fa soraty any amin'ny bokin'ny fiainana. Manomboka androany Jesosy eo, raisiko ianao ho tompo sy mpamonjy ny fiainako. Jesosy tompo inty aho, raiso zanakao. Manomboka androany a Jesosy eo, manolotra ny fiainako ampelantananao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Zay ry havane ka mampahiry atsika, araka izy niteneniko teo hoe am'izao moa mbola nitohy le confinement, tsika nefa ty agnatin'ny herinandro masina, de miezaka ny tegnako amin'ny maha ray aman-dreny ara-panahy mizara zava-panahy eto. Rehefa ianao mba malalaka kely afaka mijery Facebook de mba jereva ihany sao de mba amin'ny fotoana za en direct eto de mba manaraka ianao. Fiangonana mifody fa ny fiarahantsika mivavaka tsy mifody, ny fonao aza fody. Ary nisy niantso moa vetivety par téléphone mandefa message ny akamaronareo eto, za zao mahita message be da be eto hoe ahoana ny atao raha mba tia manome raha ny pasteur, alefaso amin'ny telefonako ao amin'ny 034 43 858 15. Mamaky moa ko za eto mahita message mandeha be
mahita za eto ry paquerette 2 mètres baleda, mahita koa eto ny andry feo masy, misy koa eto ny madame Katisia, misy betabe fa tsy voatanisa kokoa nareo jiaby tahin'Andriamanitra. Raha misy te hagnome zavatra ny pasteur na hoe zavatra tianao omegna ny fiangonana amin'ny alalan'ny 034 43 no alefanao, tsy forcé zany so de misy mamadika walahi nangaho eky rapasy non, fa misy mandefa message eto misy olona maro be eto mandefa ahoana ny ataonay mba te hagnome raha zay pasteur, zay 034 43 858 15 034 43 858 15 averiko ndray mandeha 034 43 858 15. Io zany no afahanao manao zay zavatra tianao atao, tsy manery za tompoko ary tsy mpangataka satria zahay tsy mivelona amin'ny zavatra karan'izany fa Andriamanitra mitahy anay. Tsy mirairay akory amin'ny teny an'izany fa mba ialagna amin'ny fisainan'ny sasany. Mahatonga ana amin'ny teny an'izany misy mandefa message eto amile en direct hoe mba te hanome fanomezana zay pasteur, inona ny tokony ataonay? Tsy afaka manoratra message aminao za fa valiko mivantana, raha te hamafy anao, raha te hanome anao, alefaso amin'ny 034 43 858 15 tahin'Andriamanitra antsika rehetrarehetra. Mitsodrano ny tokantranonao mba ho ambinina, mitsodrano ny fidiram-bolanao mba ho tahin'Andriamanitra, mitsodrano anao mba ho salama tsara, avita hanompo ny tompo. Ka aza varina fa mivavaha, isaky matsara anao de fa mivavaha, ny mivavaka de miresaka, vava ampiasaigny, mivolagna, mikoragna n'Andriamanitra, ampahirezo ny tegnanao, aza miteny zavatra negatif, aza tia mandinika zavatra negatif, fa zavatra ampahiry anao zao no tadiavina satria ao anatin'ny ady sarotra atsika. Tegnako moa de tsy misahatra mivavaka, raha misy mila vavaka alefaso SMS, raha misy mila tolo-hevitra alefaso SMS. Ho avy moa ny fotoana ao anatin'izao herinandro masina zao, ao anatin'ny direct ohatran'izao za amaly atsika zay mila vavaka rehetrarehetra. Ny omana zany ataovy crédit téléphone-nao, za moa igny efa nanao annonce agny hoe raha misy mba te hijery vidéo en direct amin'ny Facebook de fa natoroko atsika ny fomba fanaovagna azy sy ny sisa, jereo fotsiny amin'ny page Juna Fraisana, page Pasteur David Rakotonandrasana, jereo agny fa misy torohevitra be dabe agny. De ho anao zay mila vavaka, mila délivrance, alefanao eto fotsiny message de za mivavaka ho anao en direct. Ohatr'izay zany no fomba ho ataontsika ao anatin'izao herinandro masina zao, ary ezaka mba izara tenin'Andriamanitra foana isan'andro san'andro satria fotoana zao ampahirezana anao. Ko dia mirary soa, mirary ny fitahin'Andriamanitra, fa ela velona ho antsika rehetra zanaka rapana, ny herin'Andriamanitra ny anarona anao, hitahy anao mandritra an'izao herinandro masina izao ka ho za hoe manaraka atsika ny fahasoavany. Be blessed.